Miarahaba tompokolahy finaritra tompokovavy ankafalenina indray no hizarana aminao ary amin'ity takariva ity ny fandaharana mety ho toetry ny andro. Ao anatin'izay mety ho toetry ny andro izay dia raha mahakasika ny tombatombana ho an'ny herinandro aloha izany dia saika manerana ny nosy, manerana ny nosy mihitsy ny oram-baratra raha ho an'ny efatr'andro voalohany, izany hoe ka hatrany amin'ny alakamisy any ho any izany. Manomboka ny zoma mankany amin'ny faramparan'ny herinandro kosa dia aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy aty indray no somary ho maimaina izany fa mbola mitohy ny orana amin'ny tapany avaratry ny nosy rehetrarehetra iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny rahampitso maraina aloha izany dia misy ny sisan'orana sisan'oram-baratra aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia iny, izany hoe ny ilany andrefan'ny faritra Sofia, morontsiraky ny faritra Boeny mahazo ny morontsiraka farany avaratry ny faritra Melaky. Toraka izany ihany koa dia misy tandrifin-drahona ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana aty any amin'ny anaty rano moa izany dia hisy ny orana tandrifin-drahona izay mety hirangotroka. Ny aty amin'ny afovoan-tany somary mandrahondrahona, ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia ny oram-baratra manerana ny nosy, mety hisy ny tafiotra eny antsefatsefany eny ao anatin'izay oram-baratra izay. Aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana no ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra, raha aty amin'ny faritra afovoan-tany somary efa nahitana fiakarany ihany koa ny maripana ambany indrindra, 13 ka hatramin'ny 18 degré celsius, 30 no mihoatra ny maripana ambony indrindra raha aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Ny morontsiraka andrefana kosa dia 29 ka hatramin'ny 32 izay maripana izay. Ny ambony indrindra manerana ny nosy kosa raha ho an'ny rahampitso manokana dia 35 degré celsius, Antsohihy sy Maevatanàna no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ihany raha ho an'ny alarobia kosa indray dia manerana ny nosy ny oram-baratra, misy tandrifin-drahona ihany koa na ny faritra Analanjirofo ary aty amin'ny faritra Sava aty. Ny maripana voavinavina moa ho an'izay alarobia izay dia midina kely ny aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 26, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia mbola antsohihy hatrany 35 degré celsius. Ambarana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny alakamisy manerana ny nosy hatrany aloha raha ho an'ny oram-baratra aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana no tandrifin-drahona kely ihany no hitantsika sy morontsiraky ny faritra Androy. Ny maripana voavinavina raha ho an'izay alakamisy izay dia 24 ka hatramin'ny 26 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany ary manodidididina ny 29 ka hatramin'ny 33 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia aty amin'ny faritra Sofia 35 degré celsius, torak'izany ihany koa ny faritra atsimo andrefana 35 degré celsius. Dia mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany indray ary manasa anao hatrany amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.